tiatika fanifasoa vanandriamanitra miaraka amintsika tisika fanifasoa vanandriamanitra miaraka amintsika no izy hoatsika sanjivaky tiasantsika miaraka aminy ny fianakaviana no tanketsa ipoiran'ny vocation déploie ton cœur et viens nous sauver délivre-nous de nous délivre-nous de tout fasisika tokoa fanifasoavan'andriamanitra miaraka amintsika tisika fanifasoavan'andriamanitra miaraka amintsika fa olo raika tokoatra nisika ao aminy fianakaviana iray ao aminy tsy misy hevitrevitra ny olo no mampizara indraindray fa andriamanitra izy soa lay mpiandrony tsara ranolotra ny aina olo raika ary ao amin'ny fiangonana ao amin'ny eglizy de sambatra sika mahasafa an'izay olo araiky atsika atambatry ny fanahy masina kamireny olo araiky ao amin'ny kristy fandaram-pampianarana iarahnao amin'ny son excellence monseigneur benjamin mark ramarson eto amin'ny radio fania isaorana anao zay mbola misafidy manokana magnaraka tsy tapaka anyty onjapeon'ny radio fagniry ity arabegny abatsika jiaby tratran'ity alakamisy ankalazan'ny eglizy amin'ny fomba magnetriketriky ny niakaran' jesosy tompo agny an-danitra amaizan'ny eglizy loha hevitra atsika amin'izegny omano ny verenan'ny tompo raha niakatra izy dia magnomagna ny mbola tongavany atsika horegnintsika amin'ny tenin'andriamanitra sy fampianaran'ny arosony monseigneur benjamin mark ramason ho antsika io ny tarikevitry sy ny fampomanana antsika amin'ny fiandrasana ny avian'ny tompo izay ndao are ho tandraisantsika ny tenin'andriamanitra boky mitantara ny asan'ny apôstôly ry Théophile efa voalazako tamin'ny boky voalohany ny zavatra rehetra nataon'i Jesosy ny ampianariny hatramin'ny androny ampiakarana azy noho ny efa nomeny ny didiny tamin'ny alalan'ny fanahy masina ny apôstôly izay nofidiny taorian'ny nijaliany dia maro ny profo nentiny nanamarina tamin'izy ireo fa velona tokoa sady niseho taminy nandritra ny efapolo andro izy ary nilazalaza ny momba ny fanjakan'andriamanitra tamin'izy ireo ary ilay niaraka tamin'izy ireo iny izy dia nanafatra azy mba tsy hiala ao jerosalema fa hiandry izay nampanantenainy iray araka nefa renareo tamin'ny vavako hoy izy fa i joana nao batemy tamin'ny rano ary ianareo kosa hatao batemy amin'ny fanahy masina raha afaka andro vitsivitsy ka izay tafangona teo dia nanontany azy hoe tompoko amin'izay va no fotoana hanangananao ny fanjakan' israely indray fa hoy ny navaliny azy ireo tsy anareo ny mahalala ny andro na fotoana izay efa nalahatra indray amin'ny fahefana fa rehefa hidina ny fanahy masina ianareo dia hahazo hery ka vavolombeloko any jerosalema sy eran'ny jodea ary i samaria ka hatrany amin'ny faravazan-tany noho nefa nilaza izany izy dia nakarina teo anatrehany izy ireo ary nisy rahona nanakona azy ka tsy hitany maso intsony izy
raha mbola nivanjina ny lanitra teo izy ireo tamin'i Jesoa nisondrotra ihany dia indreo nisy ro lahy ny akanjo fotsy niseho teo anilany nanao hoe ry lehilahy avy any Galilea, nahoana ianareo ny mijanona eto mibanjina ny lanitra? Iny Jesoa nalaina taminareo ho any an-danitra iny dia mbola ho avy indray tahaka nahitanareo azy niakatra any an-danitra. Izany ary ny tenin'ny Tompo, isaorana ny Andriamanitra. Alléluia.
Taratas ni masnday pola apostol, wan kristyan na tan Efes. Ri kristyan na havana, andriamanitra arainy Jesu Kristy tompotsika, arainy voninahitra, dia hanome anareo ny fanahin'ny fahendrena, amampanambarana, ahalala azy tsara, ary mba hampahiratiny tsara ny masom-panahinareo. Ahalala izao ny fanantenana ny antsoany anareo, ny haben'ny voninahitry ny lovan'ny mani ny ho an'olo-masina, ary ny halehiben'ny fahefany no ho ampampana ho an'izay mino hita amin'ny fiasany hery ny tsitoha. Naharihariny tao amin'ny Kristy izany hery izany tamin'ny nananganany azy ho velona sy nametrahany azy teo ankavanany any an-danitra. Ambony lavitra noho ny fiandrianana rehetra, ny fifehezana rehetra, ny fanjakana rehetra ary ny anarana rehetra azo tononina, tsy amin'izao fiainana izao ihany fa amin'ny fiainana ho avy koa. Fa napetrany eo an-tongony ny zavatra rehetra, ary nataony filoha ambony indrindra izy amin'ny eglizy, izay tenany famenony izy mpameno tena, andavany sy antsakany amin'ny ratsambatany rehetra. Izany ary ny teniny tompo, isaorana ny Andriamanitra. Alleluia, alleluia, alleluia. Evanjely masina no soratany masina Matio ao amin'ny toko fahavalom-roapolo. Tamin'izegny andra zegny, ny mpianatra raika ambin'ny folo lahy dia nankany Galilea agny amin'ilay tendrombohitra nasain'i Jesosa nalehany. Nony nahita azy izy ireo izay nisalasala taloha dia nitsoaka azy. Ary Jesosa nagnatogna azy ireo ka nilaza taminy hoe, fanomenahy ny fahefagna rehetra agny an-danitra sy eto an-tany. Koa mandehana ianareo, mampianara ny firenena rehetra, manaova batemy azy amin'ny agnarany Ray sy ny zanaka sy ny fagnahy masiny. Ampianaro izy itandriny ny zavatra rehetra nandidiako anareo. Ary indro aho hoeo aminareo mandrakariva, ambara-patongavany faran'izao tontolo izao. Izany ary ny teniny tompo, derany ho anao ry Kristy. Ry pretra rahalahy, ry diakra zandry malala, ny nivavaka hitaritan'ny papa ny vahoaka kristianina eran-tany, dia mikasika anareo zandry malala, ary dia faritan'izay vavaka izahay ny tena dikany ny diakra mpanompo, ary izay ihany koa no ankalazaisika amin'ny tokom-panompoana ataon'ireo zokinareo pretra ny anyity. Ry religiozy lehilahy sy vehivavy, famantara-pitiavana eo anivon'izao tontolo izao, isika apôstôly laika mizoro vavolombelona eo ve vita batemy ka iraina, mivelona mivantana lay afatry ny Jesosa vao nirenesika teo. Efapolo andro zay ny paka zao sika vao tena afaka mifampitrotra. Efapolo andro ny iboka nanao confinement, ary mbola ho anatiny azy, ka mahavariana, ka
Experience niena n'église tam voluan zao experience yena sika izao. Ka voluan zan aza gaga isika ramavuz ramataut nefa rehefa niseho i Jesoa dia teny anankiroa no averimberiny ary manambara fa na dia ao anatin'ny kôfinimasy tamin'izay efapolo andro izay melohan'izao asasion izao defa eo izy nandresy nitsangako velona ary nolazainy tamin'ny mpianany ary lazainy amintsika koa ny anyity omba nareo any ny fiadana sarotra nao an'ireo apôstôly tamin'izay no andray an'izay fiarabany Jesoa izay ohatra nofinofo tamin'izy ireo mikatona ny trano migadra ny eglizy teo ampivoan'izy ireo i Jesoa ary zay koa no ataon'ny anyity ho azavaiko rehefa avy eo ny ampifandresantsika an'izay amin'izao fankalazana ny fanamasinana ny menaka masina sy ny tokom-panompoana ataon'ny pretra omba nareo any ny fiadanana sy ny fiadanana araka n'izao tontolo izao fa araka n'izay fandresena nentin'ny kristy izay sy fandresena mamoritra tokoa manko na manapotika na fanatanterahana ny etraketraka na mampandro tany izay fandreseny kristy izay fa fanafahana ka izay ny mahatonga an'izay fiadanana zay famindrapo no fiadiana nentin'ny kristy fa simba basy aminalefina zay gnan'izao tontolo izao fiadanana ho anareo izy ny teny faharoa ary mifandray ihany koa amin'izao fankalazana ataosika zao aza matahotra fa izao ihany ity zany hoe ilay Jesoa hitan'izy ireo mahery tamin'ny fampianarany sy tamin'ny famantarana nataony kanefa ohatra ary sy ohatra aza fa tena resy teo amin'ny azo fijaliana igny Jesoa igny no nitsangako velona ary niara-dalana azy teny amin'ny lalany Emaosy ka natonga ny fon'ireo apôstôly ny rehidrehetra ka izay ihany koa ho asika amin'izao fankalazana ny fanamasinana ny menaka masina sy ny tokom-panompoana ataon'ny pretra izao izao ihany ity na ny apôstôly aza ho izao teo sy nahazaka an'izay ary sarotra taminy nanao ny dingana ary izay koa ho antsika amin'izao besaka no milaza hoe aiz'andriamanitra amin'izao zava-misy izao aiza i Jesoa Kristy nareo nandresy ny fahafatesana i masinday Toma sy netinino izy
nefa nisehon'i Jesoa. Ary tsy nila fanazavana hafa fa niteny izy hoe tompoko sy Andriamanitra. Ary tamin'izay Jesoa no nilaza sambatra izay tsy mahita nefa mino. Ary izay no mahavory asika eto ry kristianina havana. Ary izay no asaiko ny nilaza hoe soyez fiers d'être chrétien, d'être catholique, satria manana ray ra ray lio amintsika tafita. Asana misy ray aman-dreny ny ankamarosika eto, atsara misy ray aman-dreny manana ny zanany tafita no tsy hofaly sy anana an'izay fierté zay. Mino aho fa raha mbola ray aman-dreny manana zanaka tafita, il est fier de son enfant. Ary raha misy tena fier amin'ity andro anio ity dia i masin'ny Marie. Ary araka ny voalazany masin-dahy Paoly, isika eglizy satria ny lohasika sy hoe mivolagna fosiny za tamin'igny e, mety gaga anareo akaraha akory zany raha azavainy monseigneur mbola ho azavaiko aho. Ny lohan'ny eglizy ny tafita ka isika no raha sambatany, ka sy possible raha ny loha fosiny tonga agny ny raha sambatany mijanogno aty, sy maintsy tonga agny fa miaraka aminy, miaraka amin'ny loha, voilà la condition. Ary zay ny dikan'io fanamasinana ny menaka masina io, anamasina asika. Ny dikany hoe masina dia miombona amin'Andriamanitra, ka ny condition zany atafita asika any koa miaraka amin'ny masin'ny Marie. Ary izy ny modely sady mpivavaka ao asika i masin'ny Marie, satria niombona tamin'i Jesoa izy eny no fiainany. Ry kristianina hava malala, andro lehibe ho asika tokoa ary ty andro anio ity, miomana ho tafita isika. Voalohany, miomana ho tafita amin'ity aretimandoza ity, hoy Jesoa, efa nomenay ny fahefana rehetra any an-danitra sy ety an-tany. Noho izay finoantsika izay dia matoky isika fa araka ny lazaiko horesin'i Jesoa ity, fa miankina amintsika koa nefa, satria araka ny lazaiko sy mpampandry tany i Jesoa sy herim-pamoretana no entin'i Jesoa, fa isika, isika ny fahefana ny Jesoa raha miombona aminy isika. Ary izay no antony izao menaka masina izao, ampiombona asika bebe kokoa amin'i Jesoa. Ho azavaiko kely satria mbola misy fanazavana mikasika an'ireo menaka ireo. Raha atao batema isika dia teraka ho zanak'Andriamanitra, sy zavatra kisendrasendra io, fa mitovy identité amin'ny Kristy sika, zanak'Andriamanitra mpandova ny lanitra. Ary zay no anosorana menaka asika. Ary zay ny masarobidy n'ity andro anio ity, satria atonga asika ho iombona amin'i Jesoa amin'ny alalan'ireo menaka ireo. Ka raha izay azo sika tohizana, ohatra ny confirmation
fandresana ny fanahy masina mbola eo moa ny fampianarana amin'ny Pentecôty. Fa tsy ilay fanahy miala siny aho, matetika misy miresaka an'izay, fanahy andrinam-ponimerina, fanahy tsy fanahiny arak'izay hevitra izay ny fanahy masina resika, fa hahatonga sika iray identité amin'i Jesoa. Ary zay no natonga ao amin'ny asan'ny apôstôly ny anso an'ireo mpianatr'i Jesoa kristianina. Izay no mahatonga asika hoe kristianina, ary zay no maheve missionera asika, eglizy, olona velona. Ny loha asika i Jesoa, isika olona velona ao amin'i Jesoa, ka missionera mitondra an'i Jesoa, manambara an'i Jesoa, tabernakla velona ho isika. Tabernakla zany hoe sakramenta masina eo anivon'ny mpiarabelona, ary zay no atafitasika any an-danitra. Ka raha izay ihany koa, raha tozo fahoriana, tozo fahasairagnana, marary, isorana menaka ny marary, mampiombona amin'i Jesoa. Ka ny fizaliana dia zary fizaliana mitondra famonjena, tsy ho an'ilay olona marary fa ihany, fa ho an'ny olona rehetra ihany koa. Ary eto aho dia fantatra sika ary mifandray ireo anio ihany koa no manavao ny tokom-panompoana ireo pretra. Inona ny dikan'izay nampifandraisana anio? Fantatra sika fa rehefa misy ny fanamasinana eglizy ka vato ny hôtely, dia amasinina amenaka manitra, zany hoe mampiombona amin'i Jesoa. Ary izay koa no atao ampiretra, ka ny fiombonana amin'i Jesoa dia zavatra anakiroa, ary io no lalana atafita sika any an-danitra. Sinona zany zavatra anakiroa mifaningitra sy azo sarana? Ary ankalazay sika androany, mifandray amin'ny fanamasinana ny menaka sy ny tokom-panompoana ataon'ny pretra. Sinona izany? Fa ilay niseho tamin'ny alakamisy masina. Sinona izay zavatra niseho tamin'ny alakamisy masina izay? Fa fanorenana ny eukaristia, fahafoizan'i Jesoa ny ainy zay tanteraka eo amin'ny la croix. Io lay sorona ny Jesoa ary nambarany tamin'izy nanorona ny eukaristia masina, ary tamin'izay no azo lazaina fa nanorona ny sakramenta ny filaharana ihany koa izy. Satria ity ny vatako, ity ny rako, ataovy izao ho fahaserovanay. Zay le fahafoizana. Tsy misy zany ny fiombonana amin'i Jesoa raha tsy misy ny fahafoizana. Mahafoy ny aina ny faratampony, ary ireo martiry dia maneho an'izany fahafoizana. Ary zay ny tokom-panompoana ataon'ny pretra androany. Inty aho sitrako izany, ary zay ny dikany hoe ataovy izao fahaserovanay. Tsy teny ho an'ny pretra ihany igny, fa ho asika mianakavy. Ary zay ny mahasarobidy ny eukaristia. Azo konina sara tamin'ny fotoana sarotra ireny ny fizaliana ara-panahy, satria tsy afaka mandray an'i Jesoa. Ary zay no mbola mahavariana, ary tena mihoatra ny eritreritrako, sy azoko misy fa noho ny fahatahorana. Nefa enosika sara ny momba an'ireo apôstôly, noho ny fahatahorana, na noho ny hoe sempotra mitondra n'ity, ino magnanarany teo i kasy, noho ny kasy bosiny sy andehanako
mamonjy la mesa ma katolika ve anao zay ny sendresanao ny sakramentany eokaristia raha mba misy empêchement hafa azokonona sara ary de tena mizaly asa raha sapasika zay ireo empêché sy afaka mandray communion nefa misy afaka mandray communion akatony ny fony teo mikatona ny eglizy azokonona zay ampianay ny vavaka amin'ny radio ampianay marina afa tamin'izay fotoana zay état d'urgence tafahoatra be ny tamin'izay totaly ny confinement fa amin'izao progressif hoy ny azavainy fanjakana progressif araha isika zay progressif zay de farany isika zany dia tonga amin'ny totale sy ny toerana angalana essence zay fa ny confinement ny déconfinement zay ny ataosika ka izay indrindra ampafantaro amin'olo ny asarobidiny zay eokaristia izay fa aza matoritory tsika ararotin'ny demony tena faly izy mahita hoe ha kasibosy ny sy andanana mivavaka sagnatria zany ovao ny fosika marina mety sy alezy isika satria efa ela sy ny kofesy igny koa de zavatra problema anankiraha igny ary azokonona sara ary mino aho fa ovaova zay atoato atao zay fomba anaovana azy ka izay indrindra teo jesoa naneo an'izay fahafoy zay tsy maintsy mahafoy isika mahafoy fotoana andeha hivavaka fa hoe ampy eto amin'ny tele mijerin'ny avy any roma sy ny sisa de atao ohatran'izao andeha any lourde koa iaho andeha ho any roma iaho andeha ho any tsy haiko amin'ny aloza e mila fahafoizana ny fiombonana amin'i jesoa ary ny faharoa io iaho ny fanompoana teo amin'io fanorenana tamin'ny alakamisy masina ihany koa nonyseho zay fanompoana izay de sinina ao amin'ny masindazoany tsy misy ny fanorenana ny eokaristia fa ny fanasana tongotra no ao amin'ny masindazoany ary nylazain' jesoa izaho zay ataonareo mpampianatra manasa ny tongotrareo manova toy izany inona ny tia nyla jesoa lazaina amin'izay ny fanompoana no lalana mampiombona amin'i jesoa ny fanompoana no lalana anehona ny famindrapon'andriamanitra sy ny fifamelan-keloka tsy ho isy tokoa ny fihavanana marina tsy ho isy ny fifankatiavana io le averin'i jesoa hoe mifankatiava ianareo ary ny fifankatiavana no afantarana fampianatra ko anareo tsy ho isy izany ary tsy ho tonga any an-danitra isika raha sy ao anatin'ny fanompoana fanompoana dia mitondra sika aneo ny famindrapo ary zay ny tabernakla velona fanehoana ny famindrapon'andriamanitra sy fifamelan-keloka mila ny zany ny fiainasika izao maro loatra ny herisetra maro loatra ny etraketraka eseroa fanjakazakana no matetika miseho ka eo anivon'ny eglizy eo anivon'ny kominauté ny pretra eo anivon'ny kominauté sika sikiraikiray fandrindra ny relizioze eo anivon'ny fianakaviana mila n'izay fanompoana izay ka ny fanompoana midika an'izay famindrapo sy fifamelan-keloka izay ka izay ry kristianina havana no mampiombona sika amin'ny jesoa ary zay no ankalazaisika ny any ity andro sarobidy ho asika ity ary mampisokatra sika amin'izay fialana amin'ny fiobiana zay ny hiboka ny apôstôly
ny hiboka ny apôstôly nandritra ny efapolo andro navozoka raha sika zao ary mahatonga sika ny tany hoe aiza andriamanitra ambaran'andriamanitra nanyty ary ny lalana ireo sakramenta ambarany reto menaka masina reto resika mpahendrena ampitiavana ampanompoana marina ary ampinoana ary anjaran'ny pirehetra no mizaran'izay fanompoana sy ny pirehetra ihany no manatanteraka an'izay fa isika evezy aby ka ao anatin'izay no anorenasika ny etoea eglisy tranoben'andriamanitra marina mbola lavitra ny velomasika an'izay rehetra izay kanefa sy maintsy manatanteraka teny zao isika marina amin'ity taon' ity sy tanteraka ny fankalazana ny fahazato taona ny fet sy tanteraka ny fankalazana ny congresy eokaristika fa ny lalana nyhosika an'izay voalaza rehetra zay ary eo no amaranako ny fampianarana ty koa zaraina amintsika dia amin'ny alalany ireo sazoa enina sy ny enina zay anehosika an'izay hoe fanompoana anehosika an'izay fahafoizana izay amin'ny alalan'ny siny voalohany mivavaka ny siny faharoa fandalianam-pinoana ny siny fahatelo fanompoana fahefatra fandraisana tagnana fahadimy amin'ny alalan'ny fivoriana ary ny fankalazana ry kristianina hava malala andro sarotra ho asika tokoa izao andro izao mavesatra izao andro izao mavandy isika raha ilaza hoe mandeha ho azy io ka izay indrindra no iantsona asika efa manomboka mibegna zao ny varavarana ny tamiagna ny eglizy ka azakatona koa ny fo ary de ho hitanareo zay fomba ivelomana an'izay za mbola tsy laza hoe anao tourne monseigneur izara confirmation mbola sy agny aloha asika izao fa ny iverena asika amin'ny lalana zay atorina i jesoa asika no anatanterasika agny amin'ny eglizy agny amin'ny eglizy iraka agny ho hitanareo zay mety programa mahasoa an'izay fiainana maha kristianina izay ao ny batemy ao ny sakramenta ny marary ao ny communion voalohany ho hitanareo ao ihany koa sy azo fenina fa olombelona asika de sinona izay fa ny fomba fandevenana sy ny sisa ho alalininareo agny amin'ny eglizy iraka fa ny zavatra sipioko ary amaranako azy engany izao mba depart vaovao nouveau depart ho ansika eto amin'ny diocese andeha izareo androany ariva efa andesa amonzy ny sava de mba depart agny amin'ny secteurny sava ary depart vaovao koa ho asika ke izay zao fanamasinana menaka sy fanompoa tokom-panompoana izao ary ny pantekôty zay afaka herinandro anampy asika mba ho pantekôty vaovao ho ansika eto amin'ny diocese tokoa izao pantekôty ankalazaisika izao asa moa andriamanitra mahay raha ziaby e amin'ny pantekôty raha magnano calcul za mety mivolagna amintsika i président e ehe noho ny fahasoavan'andriamanitra sy ny fahaiza sika olombelona fa ezany mako ty fanafody ity dia resy ozy izy ny coronavirus ka asa raha tanteraka zay moa andriamanitra mahay azy e ary zay no anasako antsika ry kristianina hava mananam-pinoana zalahy e aoka hanagna finoana isika
ka herinandro izao folo ano melohan'izay pantekôte izay ataovy toto afo ny vavaka miaraka amin'ny masiny mari tahaka ny nataon'ireo apôstôly tao amin'ny senakla niaran'ny vavaka tao amin'ny senakla izy ireo nidina ny fanahy masina ka engany ny fanahy masina andoro anapotika an'ity virusy tsy hita maso ity fa andrehitra kosa amandrehitra ny fosika ka tonga sika oev misionera aoka tanteraka izany amin'ny anaran'ny ray sy ny zanaka sy ny fanahy masina tsy atsika fa ny fahasoavan'andriamanitra miaraka amintsika tisika fa ny fahasoavan'andriamanitra miaraka amintsika no izyko atsika sandry vaky sy asantsika miaraka aminy ny fianakaviana no tanyketsa ipoiran'ny vocation diploa ton care sika tokoa fa ny fahasoavan'andriamanitra miaraka amintsika fa olo raika tokoatra nisika ao aminy fianakaviana iray ao aminy tsy misy hevitrevitra ny olo no mampizara indraindray fa andriamanitra izay soa lay mpiandrony tsara ranolotra ny aina olo raiky ary ao amin'ny fiangonana ao amin'ny eglizy dia sambatra sika mahasafa an'izay olo araiky atsika atambatry ny fanahy masina kamireny olo araiky ao amin'ny kristy fandaram-pampianarana iarahnao amin'ny son excellence monseigneur benjamin mari karamarson eto amin'ny radio fania atoaloaizy atoatosa